Amin'izao fotoana izao moa izany isika tompoko dia eto amin'ilay toerana atao hoe Lambika. Avy eo moa misy solontenan'izy ireo hiresadresaka antsika, hilazalaza amintsika ity toerana ity. Fa dia asehoko kely aminareo ny asan'ny fanjakan'Andriamanitra ampanaovin'ny mpanompony amin'izao toerana atao hoe Lambika izao. Reo izy. Manakory daholo tsika tompoko ô! Manahoana tompoko ô! Eny tompoko. Tonga eto amin'ity toerana ity za moa zao tsika dia eto zany ny hoe inona? Ity toerana ity moa zany tompoko dia nataontsika hoe Alambika. Izay ny anaran'ity toerana ity hoe fanaovana menaka fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Ny sekoly sy ny sisa sisa. Dia le menaka io moa zany inona moa le menaka? Menaka huile essentielle, ao ny atao hoe menaka azo amin'ny ravina, tahaka ny hoe tagette, ity moa zany atao hoe tagette zay ity, ohatran'itony. Lazaintsika amin'ny teny malagasy izy hoe traka volam-bazaha. Kay moa. Eny tompoko. Misy ny atao koa hoe ravitsara, menaka ravitsara. Tahaka an'izay moa ry hitantsika mitsangana ry eo angeda be eo. Eny tompoko. Dia mbola misy hafa koa? Mbola misy geranium. Geranium moa amin'ny toerana lavidavitra izany no misy azy amin'izao ka tsy azontsika hoe tenenina hoe ity ilay izy. Eny tompoko. Dia izao toerana izao izany moa izany le ato hoe lambika aminazy. Eh, dia ato amin'ity eto amin'ny efitrano hita ety izao inona ny ato tompoko? Inona ny ato raha fa misy inona ny ato? Ma, ty zany a étagère fasiana ny ravi-maitso rehefa tonga ny fotoana mba tsy hampaloa azy de apetrapetraka amin'ity le ravina. De ato alohaloha ato misy ny vilany fitanehana azy. Dia tahataka an'izao e. Izay izany. Tahataka an'izao izany ilay paozy. Rehefa fiasana aminy an, dia na telo lahy izany miasa eto an, manainga an'ity. Ohatran'izao. Dia io zany inona ny anaran'ity zavatra ity, io zavatra io, io le hoe inona io vilany be ohatran'ny anona io, io zany maha-lambika ny lambika azy e? Zany maha-lambika ny maha-lambika azy ity. Ah, ary mahita roa aho zao tompoko, io iray dia eto anankiray dia samy hafa ireo sa hoe inona ireo zao? Samy hafa, ny halehibeny samy hafa, Ento. fa le izy an mitovy. Izany hoe ity izany eo amin'ny 350 kilos ny lanin'ity, ity 250. Eny tompoko. Asorina koa ve? Ah, zao ka. Dia hijery kely any ambany indray ary tsika any any ambany any mba ahitantsika ny eo amin'ilay vilany be ao ambany fandorana azy ao ary Ity izany an, lafaoro. Ah. Cheminée avy any ambany an, satria misy sodeur zay ao ambany ao, filaza azy. Ndao. Eny ary dia ahoana moa izany ny fandehan'ilay izy raha fa mitanika? Rehefa mitanika moa tsika izany mbola ho any ambany, fa ny eto ambony izany an, ato izany no fasiana ny akora, ny akora ho tanehana. Dia rehefa avy eo a, dia miakatra ny entona, dia mandeha amin'ity a, dia ity izany no andehanan'ny entona, dia midina ato a, dia manjary menaka izy amin'izay, midina ao ny rano sy ny menaka, dia mitsingafona ny menaka, dia rano ambany.